fanomanana ny taokelin'ny vomanga melohan'ny ambolena azy dia tapao amin'ny antso maranitra sy madio tsara ny taona vomanga salama sy matanjaka ho lasa taokely. Raha ny tao manakaiky ny laingony no ampiasaina dia tokony entana masony dimy. Raha ny tao alavidavitry ny laingony kosa dia masony telo ihany no ilaina. Esory ny ravina fa mitroka rano be sady mety hanakana ny fitombon'ny taokely.